Hidiana ny toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia faharoan'ny volana jositra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alakamisy fahatelon'ny volana jositra amin'ny 6 ora maraina. Misy ny fampitandremana momba ny alin-drano ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary atsinanana, toerana izany koa ny any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy miady izany ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimo sy ny any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana manomboka anio talata voalohany volana ka hatramin'ny fahaefatra ny volana aogositra ho avy izao. Ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny afovoany atsinanana kosa mihatra manomboka ny fahatelon'ny volana aogositra ho avy izao, izany hoe ny alakamisy ny avy monja. Ao anatin'izany dia 2,5 metatra raha ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, fa mety hahatratra 4 ka hatramin'ny 4,5 metatra kosa ny any atsimo andrefana sy ny any atsimo. Ny morontsiraka atsinanana sy afovoany atsinanana kosa dia manodidina ny 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra ny avy monja vinavinaina amin'izany. Koa manoloana izany rehetra izany dia entanina hatrany ny mponina hanaraka ny vaovao ary hanaraka ihany koa ny toromarika izay omeny manam-pahefana isan-tsokiny hisorohana ny loza mety haterak'izany alin-drano izany. Raha ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny ary ho an'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara, tanjona Tondroahomby hatrany amin'ny tanjona Ilofo, hisy tandrifin-drahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana ny hiditra atao 58 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra amin'ny faran'ny fe-potoana, indrindra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary avy monja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Mety hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra misy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Ho an'ny tanjona Angosy hatrany Manoro, hanorana malefaka indraindray ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Monja be na hahery ny ranomasina ary avy monja 2 metatra hahatratra 2,6 ka hatramin'ny 3 metatra manomboka ny hariva ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Manoro hatrany Taolagnaro, hanorana ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Monja be ny ranomasina ary ny avy monja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra any atsimon'ny Manakara, fa hitatra miandalana any amin'ny tapany avaratra izany manomboka amin'ny folakandro sy alin-drano avy any atsimo. Taolagnaro any hatrany amin'ny tanjona Volomena, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Monja be na hahery ny ranomasina ary ny avy monja 3 ka hatramin'ny 4 metatra, hahatratra 4,5 metatra indraindray. Hisy ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny nosy kosa, tanjona Volomena hatrany ny tanjona Ankazoa. Andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny folakandro. Hahery na hahery be ny ranomasina ary avy monja dia 3,5 metatra ka hatramin'ny 4,5 metatra ary mety hahatratra hatrany amin'ny 5 metatra indraindray. Hisy alin-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'ny tanjona Ankazoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo ny takariva ary ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra any atsimon'ny Maintirano amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary avy monja 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava, tombanana hisy tandrifin-drahona any avaratry Mahajanga amin'ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny folakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. 5 mpamonja ny ranomasina ary ny avy monja manodidina ny 1 metatra. Ho an'ny Analalava hatrany amin'ny tanjona Bodaomby, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny maraina. Manakaiky ny tanjona Bodaomby sy ny any Analalava ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova izany rehefa manakaiky ny Nosy Be ary ho 9 ka hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora. 5 mpamonja ny ranomasina fa ny any amin'ny tendrony avaratra no mety hanonja be indraindray ny avy monja eny amin'ny tendrony 1 metatra izay mety hahatratra 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra manakaiky ny tanjona.